Sary manolotra ny araba toko lasy toko vavy araka zao hitantsika amin'ny sary amin'ny zana-bolana izay ataorinako zao dia misy andian-drano amin'ny tombandavana iny amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara iny izay mitondra oram-baratra ny any amin'ny faritra ny faritany Fianarantsoa sy any Taolagnaro sy ny manodidina azy iny. Ny mandrafitra ny toetry ny andro kosa dia ny alina izay malefaka na tony eto amin'ny nositsika noho izany ary amin'ny rapitso alahady faha-enina ny volana aprily 2024 teto izao manaraka izao ny vinany toetry ny andro. Ny maraina dia latsaka indray ny orana anaty amin'ny faritra Antalahy Analanjorofo ary Toamasina aty ary aka endrika tandrivon-drahona kosa izany. Ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Andosiny olalovan-drahona ny faritra Antsirabe Moromanisy Sotomatsatra fa ifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Amin'ny rapitso tolakandro dia mbola hitoetra ny orana ny aty amin'ny faritra Antalahy sy Analanjorofo aty ary mbola aka endrika tandrivon-drahona izany. Ho anareo any Abongolava any araka nefa voalaza teny am-piandohana dia isy ny orana tandrivon-drahona mety arahakotroka ny aty amin'ny faritra Antsirabe ny faritany Fianarantsoa iray manontolo mahazo ny faritra Taolagnaro fa ifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Tsy dia ahitana fiatsehana firy ny maripana no vinavinaina amin'ny rapitso amin'ny maraina zao dia 12 hatramin'ny 13 ny maripana aty amin'ny afovoantany ary misy 17 degré celsius. Ho anareo any Fianarantsoa any amin'ny faritra ny morontsiraka kosa dia elanelan'ny 17 hatramin'ny 12 degré celsius. Ho amin'ny rapitso tolakandro ny maripana menamena be ambony indrindra hitantsika amin'ny sary dia any Antsoa ihany 9 degré celsius. Mety ho tsara fantatra ihany reto manaraka reto ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rapitso ny any faritra Maurice sy Comore tahaka izay koa ny any faritra Bangkok ibalika be masoandro Johannesburg sy Paris ary La Réunion anorana malefaka ao Milan sy ny faritra Seychelles. Dia izay ary aloha izay no azonao rosoantsika amin'ny fandarana meteo amin'ny fiteny malagasy mandra-peona indray.